Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata telo janoary 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia efatra janoary 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar amin'ny faran'ny fe-potoana. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona malefaka ny vao maraina. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, ny any avaratr'i Toamasina, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny any an-kafa, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,6 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro manomboka ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 1,9 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora ny alina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,6 hatramin'ny 2,2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny, ny any atsimo ny Antanamilihitsa, Ampanihy, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Fa hiovaova kosa ny rivotra any any an-kafa, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 2,2 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 8,9 hatramin'ny 1,4 metatra. Cap Saint-André hatrany Analalava, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 8,7 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ny maraina, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Fa ho avy avaratra amin'ny ankapobeny rivotra ny tolakandro, ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 8,7 metatra.